Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Bonjour. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Jus antsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Couche molle fixe, manolotra anao ny vaovao. Blue Line TV safidy tsara indrindra, manolotra anao Ny vaovao. Raha te hampirindra sy tiana mora fiainana andavanandro, safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista Tsaralalàna sy Horizon Itos. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny magasin Saint-Georges Vista Tsaralalàna sy Horizon Itos. Anao fitokonana fampitandremana mpitsara manerana nosy ny alakamisy fahavalo sy zoma fahasivy jona izao. Itokana ihany koa ny prakizara rehetra manomboka ny alakamisy izao ary milaza ny tsy hamarana izany raha tsy mivala ny fangatan'izy ireo. Ndrehatra ny maraina teo ny centrale thermique ny orinasa Jirama any Ambohimanamboly. Ny fahanteran'ny fitaovana no ambaran'ny teknisiana ho nahatonga izany. Mbola misy ny fepetra raisina eto Madagasikara mombalay tsimikaretina H1N1 ho ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa mety ahina ny partany ity tsimikaretina ity aty amin'ny nosy Ravavy takan'i Madagasikara sy La Réunion. Olona roa namoy ny ainy tamin'ity fetin'ny Pentecosta ity, ny ena ny tahandreo olona niditra hôpitaly tamin'ity taona ity. Any ivelany, anarivo ny ponina ny Londra ho maly ariva ny tonga nanao fiara-miory tamin'ireo olona 7 namoy ny ainy tany an-toerana tamin'ny fampiroroana ny farany herinandro teo. Nisy ihany koa tamin'ity androany ity, iray minitra fahanginana. Ny andindiny izay avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany ny anombotsika ny vaovao anao fitokonana fanairana ny mpitsara manerana ny nosy ny fahavalo sy ny fahasivy ny volana jona ho avy izao. Itokona ihany koa ny prakitra raha rehetra manomboka ny alakamisy izao. Fanadiny Andra Arson. Tapaka nandritry ny fivoriam-pitsara mikambana ao anatin'ny SMM nandritry ny fivoriam-be natao tany Tsimandrefa ny maraina io fa anao fitokonana fampitandremana ny mpitsara manerana ny nosy ny alakamisy fahavalo jona ho avy izao sy ny andro ny zoma fahasivy jona. Fitokonana fampitandremana manoloana ny olona izy ireo ho fanitsakitsahana amin'ny fahaleovan-tena ny fitsarana sy ny fanimbazimbana ny asan'ny fitsarana ary ny tsy fanajana ny didim-pitsarana izay mahazo vahana amin'izao fotoana izao. Ratsa ivona dia Andrara Claudine raha izay mamontsy ny olona Rinandriamandavy, eo ihany koa ny tranga tamin'ny Manakara, ny sihana mpandrarahany fonja mitondra basy tao amin'ny efitra fitsarana ka nitsipaka didim-pitsarana. Andrara tany Tomasana ny sihana manambonina ahitra avy amin'ny Gendarmerie nanao tsindry ny fitsarana noho ny resaka vanilina. Ary farany teo, Andrara be ny tanàna Nandroka, distrika any Ampania, izay nanerena olona amin'ny fitsarana hanome fahafahana Vojomaika ity be ny tanàna Nandroka ity manoloana fampidirana ponja Vojomaika azy. Ireo raharaha ireo no nangatao mpitsara, fandraisana fepetra faran'izay aingana avy amin'ny tompona andraikitra sy vahaolana, indrindra ny filohan'ny androm-panjakana, araka ny fanambarana farany nataon'izy ireo ny sabotsy 7 jona lasa teo. Ny alakamisy fahavalo jona izao ihany koa nanomboka ny fitokonana ataon'ireo prakitra raha manerana nosy noho ny tsindry sy ny fitsabana matetika ataona tompona andraikitra azy ireo araka ny nambarany. Manambara izy ireo fa tsy hisy ny mpiandry raharaha mandritra ny fitokonana. Ny vahoaka mampiasa sy mila fitsarana trano no tsy maintsy ezaka amin'ny vokatra izany fitokonana izany. Ka heverina ny andraisan'ny tompona andraikitra maefa fepetra faran'izay aingana manoloana izao fitokonana ataony ny eny anivon'ny fitsarana izao.
mandray vahiny sampana fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity tsy zany fa raha matoa fa ny Soa Ernaive zay folohan'ny syndicat mpitsara eto Madagasikara miarabanao tonga so eto amin'ny sampana fampalalam-baovao araky ny eno nisy ny fanambarana izay nataonareo tany Toliary hoe igrevy nareo mandritry ny 2 andro ahoana ny tena fipetraka zay Mirabanao miraba ny mpanaraka ny Koly TV rehetra manerana nosy sy maneran-tany nisy tokoa ny fanapahan-kevitra fa ny fitsarana rehetra manerana nosy dia anao journée d'indignation ny alakamisy 6 zoma ho avy zao alakamisy 8 sy zoma 9 ny volana Jiona ho avy zao ary izany dia mandritra izany 2 andro izany dia katona tanteraka ny fitsarana ary anatsahatra ny asany tanteraka ny mpitsara rehetra. Ina moa tena anton'izay hoe fitsarana ataonareo zay? Ny antony izay dia tsika miara-mahita ny zavatra nitranga tatoato fa nisy tranga maromaro niseho manerana ny faritany rehetra, nisy ny teto Antananarivo, nisy ny tany Ilakaka, Toamasina, Manakara ary Ampani izay niendrika fitsabahana, fampiororona, tsindry ary fanitsakitsahana tanteraka ny raharaham-pitsarana. Izany nefa dia miteraka fikorotanana eo amin'ny mpitsara rehetra manerana nosy ary miteraka ihany koa savorovoro amin'ny saim-bahoaka ka izay mahatonga anay mandray an'izay fepetra izay ireo vahoaka izay manaraka ny toetra raha-pirenena izay efa miendrandra tany-tandalana sy fitsarana azo itokisana nefa dia izao ny zavatra mahazo ny fitsarana. Inona moa zany tena andrasanareo amin'izay hoe ao anatin'izay 2 andro zay? Tsara zavaina indrindrandrindra fa inona ny antony, inona ny andrasanay. Hita ny lalam-pandrenana izay milaza fa ny olona rehetra dia ambany ny fifehezan'ny lalàna, tsisy olona ambony lalàna ary ny fitsarana no napetraka mba haleo tena hampiantra an'izany lalàna izany. Hita koa hita koa fa Madagasikara dia tany repoblika ka manaja ny tany-tandalana ho fototra n'izany tany republikana izany. Misy koa ny satam-feny mpitsara izay milaza amin'ny 1970 fa ny mpitsara sy ny fianakaviany ary ny fananana dia natao ho arovana amin'ny fandrahonana na mety fanafitohinana isan-karazany mety hiatraikapiny ao anatin'ny fanatanterahana ny asany ary ny fitondram-panjakana no miantoka izany fiarovana ny ainy sy ny fananana izany. Ny mpitsara koa dia voalaza ao anatin'ny code de déontologie fa tokony arovana amin'ny karazana fitsabahana sy tsindry isan-karazany mety iseho amin'ny asa-pitsarana izay ataony ary arovana ao anatin'ny fanatanterahana ny asany ka misy anjany tsindry na mety fitsabahana mety hanohitohina ny fahaleovantena ny fitsarana izany. Manoloana an'ireo zavatra ireo zany dia tokony hisy fandraisana fepetra rehetra izay ilaina mba hametrahana tanteraka an'izany fahaleovantena ny mpitsarana sy izany tsy fanotohinana ny asa-pitsarana izany ka noho izany izay zany dia manao an'io 2 andro fanairana ny fitondram-panjakana mahefa izay mbola misy fitondram-panjakana eto amintsika mba handray ny fepetra rehetra tokony ho raisina takiny izany fiarovana ny mpitsara ny asa-pitsarana ary ny fahaleovantena mpitsarana izany ka ao anatin'izany zavatra takina izany ny hanaovan'ireo mpitondra manana ny andraikitra hanao an'izany amin'ny fampanatanterahana ny didy rehetra izay navoaka ny fitsarana. Rehetra zay efa mivoaka teo zany dia kanefa tsy misy manatanteraka ny fanasaziana ireo izay manotohina ny asa-pitsarana ary koa ny fiarovana n'izay ainy ny mpitsara ny fananany ary ny fianakaviany izay ary ny fiarovana ihany koa ireo toerana misy ny fitsarana. Mahazatra antsika amin'izao ary hoe manao be marena ny fitondrana ka raha ohatra ary ka hoe tsy mihaino n'ity fangatanareo ity ry zareo. Inona no toy? Zaho aloha mieritreritra manana fahendrena ihany ny mpitondra eto amintsika. Fa sanatria moa zany ka tena hoe tsisy miendry izahay ary tsy misy mihitsy ny fepetra na ny andraikitra izay raisin'ny zareo manoloana izany dia hiditra amin'ny hetsika mafimafy kokoa izahay. Mafimafy kokoa.
aorinan'izay roa andro fanairana zay a dia mety hiditra any amin'ny fitokonana fao be mihitsy angambany izahay raha zay angambany atao hoe malaza azy. Mazava zay fa hoarahantsika kaiky ihany ty raha ty fa solinao vahiny teto amin'ny sampona fampalalam-baovao. Misaotra anao indrindra ary misaotra anareo Topokolo TV ihany koa amin'ny fanasana. Ny an'izantsika ny vaovao kosa indray dia isan'ireo firenena raiky amin'ny roapolo tafiditra ho filoha-hevitry ny Fionnambe fa 27 ny firenena mikambana toa ny Zimbabwe, Maroc, Liberia sy Gabon i Madagasikara. Fionnambe izay ho toto-saina ny volana septambra ho avy izao. Hitondra inona ho amin'ny firenena moa izay Fionnambe izay Andry Arson. Ny faraka amin'ny 30 Jolay ho avy izao no andray ny toerana mafiloha-hevitry ny Fionnambe fa 27 ny firenena mikambana ireo firenena mpikambana misy araiky amin'ny 20. Isan'izany i Madagasikara heritaona mialoha ny fahataperan'ny feim-potoana iasa mpitondra ankehitriny. Hitondra tombontsoa toa inona mo antsika malagasy izany. Mifototra tanteraka amin'ny fifanakalozana ara-toe-karena sy ara-bahatra amin'ny fifandraisana ny raisam-pirenena amin'izao vanim-potoana iainantsika izao arak'izao fanazavany manam-pahaizana momba ny fifandraisana ny raisam-pirenena izao. Ny diplomatie relation internationale zany dia azavaiko manokana eto satria tsy ohatran'le diplomatie et relation internationale taloha klasika taloha tsony hoe mifandraisany fanjakana sy mifanjakana sy firenena sy firenena fa tena diplomatie économique zao no tena resaka zany hoe any amin'ny resaka ara-bahatra sy toe-karen'ny firenena samy firenena no mijery zay tombontsoa. Ireo lafiny fifandraisana ireo no tokony ilofosana sy maika manoloana ny fahasahiranana lalina mahazo amin'ny firenena fa tsy ny fahazahoana seza ho filoha-hevitry ny fihaonana fa 27 ny firenena mikambana. Raha ny zava-misy anefa ny fahazahoana toerana ao anatin'ny firenena mikambana io no mahamainy mpitondra. Raha to ka mifamiatrahana ireo masovoantsika any amin'ireo firenena dehibe matanjaka eo amin'ny sehatra toe-karena sy ny varotra no andrasana aminy. Hatramin'izao anefa dia tsy mahamaika mpitondra ny famiatrahana ireo masovoantsika any amin'ireo firenena dehibe ireo. Inona no anton'izany fizirizirina izany? Averina mora amintsika amin'izay ihany koa ve ireo nosy malagasy manodidina antsika na ny Îles Éparses ka ho foanana ny lalàna frantsay laharana 90 tsipika 5 sy 10 tamin'ny voalohan'ny volana aprily 1970 sy ny lalàna laharana fahavalany 7 tsipika 9 tamin'ny fahatelon'ny volana febroary taona valany 770 izay mibody ireo nosy ireo. Dia ho tanterahina amin'izay koa ve ny résolution laharana fa 430 tsipika 170 tamin'ny 12 ny volana desambra 770 nolanin'ny firenena mikambana nandritra ny Fionnambe fa 430 fa tokony averina amintsika malagasy ireo nosy manodidina antsika ireo. Tontolon'ny politika kosa indray dia mampaikapeo avokoa amin'izao fotoana izao ireo fikambanana politika manoloana ny famotehan'ny firenena izay ataon'ny fitondrana. Manay mafy ny ho avin'ny firenena ny rehetra amin'izao fotoana izao. Andry Arson hatrany. Potika ny firenena, potika ny toe-karena, manjaka ny kolokolo noho ny tsy fahaizan'ny mpitondra mitantana amin'ny firenena. Mikaikaika tsy mbola nisy ohatr'izany ny vahoaka. Mila mahatsapa-tena miala ny mpitondra tsy mahavita azy. Tsy ilaina ihany koa ny fiaraha-mitantana amin'olona nangalatra ny rem-pirenena ho Ratsiloha-Firene mpandrindra nasionaly ny tolona ho an'ny fanarenana ifotony. Matsapa ny olom-pirenena rehetra manerana ny nosy amin'izao fotoan'izao fa potika tanteraka ny toe-karentsika, potika tanteraka ny fitantanany raharaha ary ny kolokolo no tena mibahan-toerana. Ny fitondram-panjakana mihitsy no loha laharana amin'ny fampisehoana ohatra mifandrombana ny harem-pirenena fanodikodonana volam-panjakana. Tsara kosa nefa manamarika fa zay tsy anisany hoe iantso fa tsy maintsy esorina fongorina zao fitondram-panjakana zao satria potika ny firenena. Zay koa tsy mankasitraka ny hoe fiaraha-mitantana anavitra ny firenena zay fa tsy iray latabatra amin'olona mpangarona sy mpanodikodina volam-panjakana. Diso fanantenana tanteraka ihany koa ny vahoaka manoloana amin'ny fihetsika ataona solombavam-bahoaka sasantsasany noho ny fitiavan-tena mitaky tombontsoa manokana ho hiatrany ty mpandrindra nasionaly ny TFID. Ary ny solombavam-bahoaka dia tena namitaka ny vahoaka ny figasy satria tsy ny zavatra marary ny firenena no tena hifantoan'ny ady-hevitra fa manaiky ho rebirebena amin'ny malety toy le teo alohaloha teo dia hoe tsy olanina ny teti-bola raha tsy mahazo tablety. Manay mafy no amin'ny avin'ny firenena ny rehetra satria dia maro tokoa ireo mpandinika ny raharaham-pirenena no mahatsapa famovana tanteraka amin'ny lokalokana tao nandritra ny fahaberezankevitra ny mpitondra. Mihamahazo vahana hatrany ny kolokolo sy ny akamakama mitotongana tanteraka ny toe-karem-pirenena mila fanarenana aingana ny firenena hoy izy ireo.
Niona tamina fikambanana samihafa amina varotra iraisam-pirenena sy orinasa allemand isatsokajiny ny filoham-pirenena sy ny délégation izay niaraka taminy nandritry ny dizaine nataony tany Allemagne tany andrasana ny tatitra momba n'izay fanadidina. Fifampidiniana tamin'ny orinasa miasa amin'ny sehatry ny herinaratra sy ny fikambanana manao varotra iraisam-pirenena tahaka ny tranobe ny varotra ifandraisan'ny firenena afrikana sy ny firenena allemand no nataon'ny délégation malagasy nakany Allemagne ny herinandro lasa teo. Nandrisika sy nisintona ny mpampiasa vola allemand ho tonga eto Madagasikara no natao. Tsy fantatra taorin'io raha nisy ny orinasa na ny mpampiasa vola liana ho tonga eto Madagasikara. Tsy fantatra ihany koa raha nisy ny fifanarahana efa nataon'ny Sony taorin'ny fifampidiniana tahaka izay nataon'ny filoham-pirenena sy ny ministra misahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena, ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany nandritra ny dian'izy ireo tany Chine. Aiza ny mangarahara, ahoana ny azahoan'ireo orinasa vahiny toky fa tsy hivadika amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny hetra. Ny fametrahana ny mangarahara raha tsy ahivina dia isan'ireo fepetra takin'ny mpampiasa vola vahiny tahaka ny firenena allemand amin'ny firenena iray indrindra ny eto Madagasikara. Io tsy fisian'ny mangarahara sy fanjakan'ny kolokolo io eto amin'ny firenena io no isan'ny tsy mahasarika ny mpampiasa vola ho tonga eto Madagasikara araka ny fanadidina maro ny voaka. Nirehatra ny maraina teo ny centrale thermique ny orinasa Jirama teny Ambohimanambola ny fahanteran'ny fitaovana no ambaran'ny teknisiana ho natonga izay fahamaizana izay tsisy kosa ny délestage eto Antananarivo na misy azy izay fahamaizana izay raha ny fanazavana azo io no nasaina. Tamin'ny 7 sy 12 minitra no nirehatra ny CTA na ny centrale thermique Ambohimanambola antony natapaka ny herinaratra ny maraina teo. Ny fahanteran'ny fitaovana niteraka court-circuit no voalaza fa anton'izao fahamaizana izao raha ny fanazavan'ny teknisianina. Ny antony natonga amin'ny fahamaizana zany dia mbola eo ampijerevana azy fa ny zava-misy aloha zany dia disjoncteur iray eo mipoaka eo dia nitarika fahamaizan'ilay cellule zay nahazo. Dia arak'izay moa zay blackout tsika satria court-circuit be no nitranga dia nilatsaka daholo ny centrale fa efa miverina amin'ny laoniny izy zany. Dia io zava-misy eo izao disjoncteur avy ao amin'ny Agreco io zany mitondra ny courant avy ao amin'ny Agreco eo amin'ny 25 mégawatt eo zany no puissance transité mandalo amin'ny cellule io avy ao amin'ny Agreco. Ty monko zao centrale efa tamina Jirama raha tadidinao ty centrale be nisy groupe nandeha tao dia fitaovana tampiasaina tamin'ilay groupe fahiny ihany ireo zavatra ireo zany. Tsisy ny délestage ho hiatrany ny fanazavana manoloana izao fahamaizana izao. Ampy ho famalinan'ny filana eo amin'ny herinaratra ho an'Antananarivo ny eo am-pelatanan'ny orinasa Jirama amin'izao fotoana izao. Raha ny capacité de production anay zany dia tsisy délestage tsika fa mbola masana raha tsy sanatry hoe misy zavatra hafa groupe ampanina zay angambany ohatra. Amin'izao fotoana zany tsika zao 228 eo pointe tsika 228 mégawatt tsika manana 236 disponible dia tsisy délestage zany. Sortie disjoncteur an'ny orinasa Agreco ity mahity ary 520 mégawatt no herinaratra very vokatry ity fahamaizana ity. Nanomboka omaly no niteraka fahatapahan'ny herinaratra tamin'ny faritra maro teto an-drenivohitra io olana ara-teknika io. Efa tsy tokony hisy intsony ny olana tahaka izao raha ny voalazan'ny tompona andraikitra saingy izao nitrango izao indray. Mampametra-panontaniana ny hoe tsy tao anatin'ny fifanarahana nataon'ny Jirama tamin'ny orinasa vahiny io ve ny fitsinjovana ny fahanteran'ny milina tahaka izao. Tsy misy ve ny milina hafa vaovao azon'ireo orinasa vahiny entina ampiasain'ny orinasa Jirama raha hitady vahaolana amin'ny fahatapahan'ny herinaratra lavareny marina na ny Jirama na ireo orinasa vahiny no safidian'ny tompona andraikitra hiara-iasa aminy. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ny fifidianana no sehatra ahitana kolokolo be indrindra eto Madagasikara araka ny tatitra ny fiarahamonim-pirenena roy tamin'ity androany ity manano sarotra ny ady atao amin'ny kolokolo noho ny tsy fampin'ny fandraisana andraikitra. Fanadiny mianta randriana io. Mitady ho lasa kolotsaina eto Madagasikara ny kolikoly. Ny fifidianana no mitana ny laharana voalohany amin'izany araka ny tatitry ny firaisamonim-pirenena roy androany. Antony iray mahatonga ny korontana eto amin'ny firenena nefa ny tsy fisian'ny mangarahara mandritry ny fifidianana. Ny fifidianana mahatonga an'io fifidianana laharana voalohany satria ao anatiny eo misy kolikoly. Tsy maintsy misy fifidianana fifidianana voty eo.
io koa zany aminay roy zany hitanay fa tsy maintsy miditra lalina zay am'le hoe famatsimbola ny antoko politika sy ny fampelezan-kevitra satria anatin'io misy kolikoly avoleta dia tsara mihitsy hoe miditra amin'io zay. Efa betsaka ny paikady no entin'ireo fiarahamonim-pirenena samihafa hiadiana amin'ny kolikoly. Ankoatra ny sosi-kevitra, nisy hatrany ny fanomezana tolo-dalàna nataon'izy ireo. Petraka olana hatrany anefa ny tsy fihainoan'ny mpitondra ny fiarahamonim-pirenena sy ny tsy fampiny fiara-miasa eo amin'ny rontota. Mbola somary tsy mipetraka tsara le fiainona ny feon'ny firaisamonim-pirenena na ny olo-pirenena avy amin'ny alalan'ny firaisamonim-pirenena satria tiako amafisina izay hoe ny firaisamonim-pirenena tsy teniteny foana fa feo azo avy any amin'ny olo-pirenena no ezahana amafisina ao anatin'le hetsika raha ao anatin'ny hetsika ohatran'ny roy zany dia mbola somary ataoko hoe kelikely sy marefirefy kokoa zay fianono zay tsy eo amin'ny rafitry ny fitsarana ihany fa eo amin'ny fitondrana amin'ny ankapobeny ka zay miezaka manamafy foana zany an'izay ihirik'izay mba ahafahana ataoko hoe miaino bebe kokoa. Ny tetika sahaika indray hatreto no irosoana sy ezahina anafanana ny hirika mahatonga ny kolikoly. Ity tetika sy ity ihany koa no anabeazana sy hanentanana ny fotony. Heverina ampitsaharana ny tsy maty manota ary ampiarana ny lalàna velona izy. Raha tsy ivona samy anjakan'ny kolikoly avokoa ny sehatra maro eto amin'ny firenena. Trangam-piarahamonina kosa indray dia tsy manaiky ny ametrahana pilôna vaovao ao amin'ny fokotany Mandrosoa Ivato ireo mponina ny tsy fisian'ny fifambodiniana sy ny fisian'ny voka-dratsy no anton'izany fanadiny hiona saina. Mponina manodidina ny 500 eo izay monao andaha-pananina fokotany Mandrosoa Commune Ivato no mitsipaka ny fananganana pilôna vaovao eo amin'ny fokotany. Tetikasa izay tsy manara-dalàna raha ny fanazavana noho ny tsy fisian'ny fifampidiniana. Misy ny fananganana pilôna na mata izay tsara-dalàna raha ny fijerevan'ny fokolonina azy satria tsy nisy teny fampiarana. Le izy efa vita tsangana zay vao nietsika ny fokon'olona keo anoloana vavadin'le tokantranon'le olona nananganana izy io dia tsy misy autorisation mipetaka hoe afaka manangana an'io. Voalaza nefa eraky ny petadrindrina ity amin'ny fokotany Mandrosoa fa raha anao tamboho, anao zavatra, anao foto-drafitrasa ianao dia tsy maintsy misy taratasy fahazahon-dalana. Ny fisoroana ireo voka-dratsy eo amin'ny fahasalamana ateraky ny pilôna no antony tsy hanekeny ireto mponina ireto ny fametrahana ity foto-drafitrasa ity. Raha ny antony araky ny ato anatin'ity taratasy ny efa voavaky teo sy naseho ihany koa dia mazava be fa hoe ara-pahasalamana. Io moa raha ohatra ka tena ho tsinjaraintsika le hoe ara-pahasalamana dia misy ny fanontaniana izay apetraka hoe misy taratra ve alefan'io zavatra io. Raha misy ny taratra mazava loatra zany fa tsy maintsy hiteraka tsy fahasalamana eo amin'ny tontolo manodidina zany. Izay zany tena antony lehibe tsy anekenay ametrahana an'io. Zay zany ny monina manodidina eto ihany koa dia anisan'ny manana ankizy misy olon-dehibe marary moa zany eo amin'ny tokantranonay eo dia zay tsy maintsy tonga dia hijoroana eto zany fa mitsipaka ny hatramin'ny farany zany zay ny tena marina. Ivory aloha zany zay vahoaka raha ohatra hoe tena toy izy le fananganana dia hitana eo indray zany ny tohany aloha satria izy tsy niera taminay vahoaka izy zany dia zay ny tsy maintsy hoe ivorianay aloha. Raha ny antota taratasy manana ny fahazahon-dalana avy amin'ny commune Ivato ny orinasa mametraka ity pilôna ity. Niezaka nanatin'ireo tompon'andraikitry ny commune ny mpanao gazety momba ity raharaha ity saingy tsy teo an-toerana ireo tompon'andraikitra. Ny eo anivon'ny fokotany manambara fa tsy malala ny fisian'ity foto-drafitrasa ity. Andrasana ny toy ny raharaha. Tsy ampy kosa ny fahefana sy ny fahalalana omen'ny mpitondra ny vahoaka malagasy amin'ny fampivoarana ny sehatra izay asany. Izay no isan'ny olana tsy ahafahan'ny firenena malagasy mandroso raha ny fandiniana nataon'ny mpianatra amin'ny sehatra fandrosoana avy any ivelany tonga eto Madagasikara. Lili Rabiata. Ny sehatra ny fizahantany no isa mampidi-bola ho an'ny firenena malagasy. Maro ny mahaliana ny vahiny tahaka ny valan-javaboary, ny biby tsy fahita raha tsy eto Madagasikara, ny toerana mampalaza ny nosy, saingy tsy ampy fikarakarana an'ireny toeran'ireny, hoy ny mpizahatany. Tokony omena toerana sy lanjany ihany koa ny hevitry ny vahoaka amin'ny fampandrosoana ny firenena. Well, I'm not very experienced with tourism industry, so I can only Izaho manokana tsy manana traika efa mitresaka fizahantany. Raha ny hevitro dia ny manam-pahefana na ny mpitondra dia tokony manana viana lavitrezaka, ohatra hoe 20 taona aorian'izao na 50 taona na 10 taona.
inona ohatra ny tiantsika ho antaranantsika any aorianany mba hampireharen'ny eto Madagasikara? Raha ny hita eto Madagasikara amin'izao amin'izay aleha fako mitavovona, everiko fa tsy tsara ho an'ny Madagasikara izany. Mila fanatsarana maro mba ahafana misarikolona maro. It kind of paints a bad picture of Madagascar, and so that's why it's important to keep them, I think. Raha ny anga tamin'ny hitako sy ny resaka tamin'ny olona mifanerasera taminay, ny sambatan'olona dia mahatsapa fa tsy dia manakambara loatra amin'izay fanapahan-kevitra raisin'ny fanjakana. Eo no idiran'ilay hoe fampahefana, ny sosokevitra izay omeny ohatra tsy misy mpandray, ny lalàna mivoaka tsy ahitana ny fandraisana anjarany. Izay no mahatonga miteny fa ilaina ny fampahefana ny vahoaka. Raha ady amin'ny kolokolo ohatra, ny olona rehetra afaka manapa-kevitra ny tsy hanao kolokolo tafiditra amin'izay ihany koa ny fanjakana. Tsy mahatsiaro tompona andraikitra amin'ny firenena amin'ny ankapobeny ny vahoaka malagasy raha ny hita ny vahiny. Ny fomba fitantanan'ny mpitondra no mametraka eo elanelany eo amin'ny mpitondra sy ny entiny io raha ny fanadihadiana hatrany. Anjarany tsirairay ny mitondra ny asany ho an'ny fampandrosoana ny firenena. Ny fanampiana any Madagasikara raha ny fiheverako azy dia ny fanampiana sy ny fampitaovana ny olom-pirenena tsirairay isitraka n'izay fomba na loharanom-pahalalana na hevitra na fitaovana azo ampiasaina. Be dia be ny fahantrana eto Madagasikara. Ny hevitra izany dia hoe ny anjara toeran'ny fanjakana dia ny manampy ny olona mba hahafahan'ny olona miaina sy mivelatra fa tsy hoe ionina amin'ny fizarana zavatra fotsiny. Vahiny tonga eto Madagasikara no manao fandiniana amin'ireo tranga ireo. Tsy tokony ankin-doha amin'ny fanampiana avy any ivelan'ny fanjakana sy ny mpitondra raha ny voalazan'ireto mpianatra ireto hatrany. Tokony ho trandrahana araka ny tokony ho izy, ny harena misy eto amin'ny firenena ho tombotsoa ho an'ny vahoaka raha ny voalaza hatrany. Araka ny hitantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia olona roa namony ainy tamin'ny fetin'ny Pentecoste teo nienan'ny tany olona niditra hôpitaly tamin'ity taona ity. Fanadiny Jessica Miray. Raha ny aza ny tahan'ireo olona natao fizahana sy nahiditra hôpitaly mitany tamin'ny Tondasy tamin'ny faran'ny herinandro ny Pentecote ity tsy niherendoza ny fety raha fitinina. Araka ny tatitra azo avy anivon'ny HGRA, 700 ny olona natao fizahana raha toa ka 700 izany tamin'ny Tondasy. 770 kosa no nahiditra hôpitaly raha nahatratra 200 ny tamin'ny taona lasa. 2 no namony ainy ny alatsinain'ny Pentecote farany teo, tsy nisy tranga fanampozinana ara-tsakafo raha ny fetin'ny Pentecote tamin'ity taona ity. Olona 7 no nahiditra hôpitaly no ny amamona tafahoatra, raha lehilahy ny 9 ary ankizy ny 1. Ny lozam-pifamoivoizana nahitana tranga 20 ny aladin'ny Pentecote ka ny 20 no nahazo fitsaboana ary ny 1 no voatery nahiditra hôpitaly. Ny alatsinain'ny Pentecote kosa nahitana tranga lozam-pifamoivoizana miisa 12 ka ny 70 nahazo fitsaboana ary ny 12 nahiditra hôpitaly. Nahitana fiakarana io ta io raha oharina tamin'ny fetin'ny Pentecote tamin'ny taona lasa raha ny tatitra avy any anivon'ny HGRA hatrany. Nahatratra 3 ny loza izay nahafatesana olona ary 12 no naratra nandritra ny alahady sy alatsinain'ny Pentecote raha ny tatitry ny avy any amin'ny gendarmeria pirenena. Tontolon'ny fahasalamana izay hatrany dia tsy mbola nahazoa avao ny avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hatramin'izao ny momba ilay tsy mikaretina H1N1 taoriana ny fanambarana izay nataon'ny filoha Maorisiana fa mety ahina hiparitaka ity tsy mikaretina ity tsy mbola nisy araka izany ny fepetra izay mifanandrify amin'izay mioromanitra. Tsy mikaretina H3N2 ihany aloha hatreto izany hoe ny gripa mpahazo ny eto Madagasikara amin'ny vanim-potoana ririnina tahaka izao no hita eto Madagasikara araka ny nambarany tompona andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Mbola tsy nisy kosa ny vaovao mikasika ilay otrikaretina H1N1 izay mitondra gripa mahery. Raha tsy ahivina, efa nahitana tranga miisa 12 tao amin'ny nosy Maorisy ny herinandro lasa teo ary olona 2 no maty vokatra izany. Tokony handray fepetra hevitra ihany koa no nosy rahavavy manoloana ny tranga tahaka izao mba hisoroana ny fiparitahan'ny otrikaretina. Ho an'ny Madagasikara manokana mbola tsy misy ny fandraisana ny fepetra mifanandrify amin'ity tranga ity. Fa ny fanamarihana koa dia hoe tsy misy virus H1N1 misirculé eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa
type A, H3, N2 no misy eto Madagasikara ary votsikaritra amin'ny surveillance grippe izay efa nisy teto tamin'ny 2010 makatỳ. Otrikaretina mifindra amin'ny alalan'ny rivotra iainana ny H1N araka ny voka-pikaroana nataon'ireo manam-pahaizana manokana. Araka izany, fepetra entitra ihany koa no tokony ho raisina na eo amin'ny fandraisana vahiny any amin'ny serana tsambo sy ny serana mpiara-manidina na ihany koa eo amin'ny fivahinianana amin'ny ivelany. Alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao izay ahitantsika ny vaovao ara-kolontsaina ny vaovao ara-panatanjahantena ary ireo maresaka iraisam-pirenena direto misy dokavarotra. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Tsy mitsahatra ny manome fahafapo anao ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itosy. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro tsara kalitao nefa ny amin'ny vidiny mirary. Hitanao eto avokoa ireo karazana appareil électroménager izay manamora ny asa ao an-tokantrano ao. Ny réfrigérateur sy congélateur maro azo isafidianana tsara. Misy hatrany ireo machine à coudre mitondra ny marika avolenta Saint-Georges izay fanta-daza maneran-tany. Tsy diso anjara ihany koa ianao amin'ireo appareil électronique maro ary fantaro fa misy ny garantie sy ny service après-vente. Magasin Saint-Georges Vista Tsaralalane, Saint-Georges Vista Horizon Itos, représentant officiel des marques Saint-Georges et Vista. Ao amin'ny Blue Line TV, fihenam-bidy manokana 7,100 pezao azonao ny chaîne rehetra. Mandritry ny ray volana 45 000 ariary ny chaîne rehetrarehetra, fa lasa 30 000 ariary raha makately volana mihoatra. Blue Line TV, io ny tolotra mora indrindra, tsy voatery mividy lafo tsy misy engagement ary tolotra azonao jifaina eny amin'ny mpanjinjara Blue Line rehetra, eny amin'ny tsena Supermarché ary eny amin'ny shop Liantso. Blue Line TV safidy tsara indrindra. Akory ye! Finaritra raha andria. Manaony? Manakory nareo? Akory ale? Salama aby. Mbola tsara. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Za malagasy. Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Maro namantsika ny tena te olo-pirenena afaka. Izany hoe olo-pirenena manana ny zony sy manefa ny adidiny amin'ny tenany sy amin'ny fiarahamonina. Raha mba fata mantsy fa tsy afaka mamindra haingana. Manana olana nefa izy ireny amin'ny fivezivezeny satria mety tsy mahita na tsy mahare na koa misy olana amin'ny vatana sy ny saina. Mbola manahirana ireny namantsika ireny ny fitaovam-pitaterana ampiasaina eto amintsika. Isika mpiara-monina koa moa manao izay mahamenatra azy matetika. Misy miala ve ohatry mibahana be mihitsy ane zany beke azoko zany aloha mihitsy aloranga azoko mamaka sisangely fa tena ndao ifanoana, ndao ifanampy, ka ivezivezy malalaka ny namantsika manana fahasembanana. Misy miala ve severa? Ora amsia, mba ingakengana kely ianao fa zange mba maiky. Fitaterana milamina, mampiaty ny olona rehetra. ITM fito ambin'ny folo sy roa arivo, hetsika iray lehibe ho an'ny fizahan-tany, ny sakafo, ny asa tanana ary ny fialamboly. Ahitana pampiranty mihoatra ny eronjato, famelabelan-kevitra ary fanentanana isan-karazany. Fampisehoana fandrahoana sakafo iarahana amin'ny chef lalaina sy chef zoo, lalao samihafa iarahana amin'ny Aléa des possibles, Madagascar's Fashion Show iarahana amin'ny Michael Vida, baptême de plongée, acrobranche, tyrolienne, izy tombola mety ahazona loka marobe sy fotoana manokana ahazona fihenam-bidy. ITM, ny valo hatramin'ny 1 volana jona ao amin'ny village francophonie Andohata-Penaka. Spaghetti tena matsiro, spaghetti français, mora vidy tsara qualité, spaghetti français, tsy mirekidraikitra mora andrahoina
spaghetti Francia safidiko safidintsika. Parce que vous voulez rendre votre papa fier de vous, offrez-lui son super smartphone Tecno N9 compatible 4G. En plus, son prix est en super promo, 299 000 TTC seulement. Et en cadeau, 1 gigaoctet d'internet pour profiter à fond de la garantie 4G d'Orange, sans SMS et 60 minutes d'appel vers Orange. Faites-lui plaisir avec Tecno N9. Rendez-vous vite en point de vente Orange. Orange. Miasa mafy aho hitsinjovaky ny akohonako. Vonina trany aho hanampy ny mpiarabelona amiko. Lavitra sarotra ny lalako fa tsy manana iay aho. Fa ny tena mahafaly ahy indrindra dia mihaona amin'ny ankohonako. Rehefa voahary tsara mantsy ny moterako dia lavorary ny diako. Ary tsy miasa rery aho rehefa miaraka amin'ny Shell Rimula. Shell Rimula, lay menaka miasa mafy toa anao. Azambasar piaro anao madama. Inona ty fananinona ty? Voakekitry moka za tamialina. Mampiasa Frostcoil. Ody moka tsy maseptra. Mosquito Frostcoil. Ampiasaino ndrehetra. Mampiasa Frostcoil. Misy parfum karazany enina. Mosquito Frostcoil. Tsy mora tapaka no mata. Mampiasa Frostcoil. Ody moka tena tsara. Mosquito Frostcoil. Mampiasa Mosquito Frostcoil matory ampilaminana. Akory lay e! Finaritra raha Andria. Manaony? Manakory nareo? Akory ale? Salama aby. Mbola tsara. Za malagasy. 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 Sirop de canne à sucre fabriqué par Zam. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Tsara kosa izy zany. Ino io loka io azafady? Primokat io ramsa. Aiza no aza ahitana an'io? Ahitana azy daholo ny kenkairy rehetra izay mahazatra anao. Sura miny, amin'ilay lavako azy. Merci e. Ono misy an'le Primokat ve ato aminareo? Ie, misy ka. Fa amin'ilay inona ny tindra amsi? Za manko mila mandoko vavahady ary mila maromaro mihitsy. Misy sady misy amin'ilay eto amin'ny vitsara io. Sady mora le izy. Miss peinture à locaux les Primokat hein. Exigez la gamme de peinture Primokat chez votre revendeur habituel. Primokat, une valeur sûre pour toutes les surfaces. Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika nanomboka tamin'ny fanjanahantany no nisy ny hira-pirenena ho antsika teto Madagasikara saingy hiran'ny firenena mpanjanaka. Taorian'ny nazahoana ny fahaleovantena kosa vao nisy ny hira-pirenena malagasy ry tanindrazanay malala. Fanadidin'ny Mikael Ramalola. Raha ny tantara dia tamin'ny fanjakany Ranavalona ny tena nalaza ny hiran'ny mpanjaka izay nanamariana ny fanjakana. Ny toy izany taty aoriana ary samy namorona ny hirany avy ireo mpanjaka ny fandimby tamin'izany fotoana izany. Tamin'ny nitondran'ny Ranavalona fahatelo sy rain'ilay Arivony kosa no ny farany izay hiran'ny mpanjaka izay. Dia taloha hiran'ny fanjakana, taloha fanjanahantany zany, dia hiran'ny mpanjaka marina fa hiran'ny fanjakana fa tsy mety ilay hiran'ny mpanjaka. Dia nanana ny hirany daholo reo hoe azo antoka faravakeliny nanomboka tamin'ny Ranavalona reny. Tany amin'ny 820 sy 700 zany dia nanana an'izany raha Radama na dia fofoiana izy ny azy
ny rasoerina ranavalina faharoa ranavalina fahatelo reny zany nanana an'izany hiry zany dia ny farany moa taty amin'ny ranavalina fahatelo sy ren'ilay arvony dia tena niaraka tamin'ny orchestre tena lehibe mihitsy ny nanaovana an'izany hoe hiran'ny mpanjaka zany. Nanomboka tamin'ny taona 1970 kosa niova ho hiram-pirenena izany saingy mbola ny hira vahiny no nanamariana nandritra ny fanjanahantany. Talohan'ny taona 1970 izany hoe talohan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara kosa dia nisy ny fifaninanana hira ary lany voalohany tamin'izany ny Ritandrazanay Malala. Dia rehefa tonga ny fanjanahantany dia nitondra ny azy mazava koa nitondra ny azy dia nanao ny hiram-pirenena frantsay la Marseillaise dia nandrina fanjanahantany zany dia reny no inona ataontsika hoe hiram-pirenena hiram-pirenena an'izay izy teo kanefa firenena inona moa tsika tamin'izany fa dia hiran'ny Frantsa zany le zavatra fa tsy firenena malagasy vevelikory dia no niverina reny fahaleovantena te amin'ny 1970 dia nanana hira tena nanao hiran'ny pirenena ataontsika io tsika natao mifaninanana dia lanina le izy dia io tsy miova ohatra manaka ty androany ny hiram-pirenentsika Ritandrazanay Malala io. Ny hira Zanahario sy ny Ritandrazanay Malala no voalohany sy faharoa tamin'ny fifaninana-kira io ary nanomboka teo dia ilay hira efa fantatra ny be sy ny maro no mbola hiram-pirenena mandraka ankehitriny. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia efa vonina avokoa amin'izao fotoana izao ireo mpikatroka malagasy andray anjara amin'ny fifaninana afrikana izay atao any Congo Brazzaville. Raha tsy misy moa ny fiovana dia ny fa-14 ny volana jona izao no anainga ireo délégation fanidiny Daniela Ratondrarson. Tombony ho an'ireo mpikatroka malagasy hiatrika ny fifaninanana afrikana ho atao any Congo Brazzaville ninany morana ny daty ny fifaninanana ka nafahan'izy ireo nanamafy ny fanomanana hiatrehana izany. Efa vonina tanteraka amin'izao fotoana izao ireo mpikatroka fito mianadahy na ara-moraly na ara-batana fa indrindra ny ara-teknika. Efa vonina satria nisy fiamorana dia ampy eo amin'ny mois eo zany nanomananay anazy. Moa nisy an'ilay champion de mata dia efa atao amin'iny izy dia mifameno dia lavalava. Efa ioby zay fito mianadahy efa vonina niatrika le combat le forme efa mipetraka tsara. Ny fahasalamana zao sava daholo zay zaby efa tsisy resaka atahorana. Muratina moins de 48 kg. Ali Ambrizeme moins de 56 kg. Marco Jérôme Tamatap catégorie 52 kg. Tony Haute Massiach 49 kg. Rotsonarson Menzanar Sulin moins de 60 kg. Soazana Mantratsuri Andrea moins 60 kg. Catégorie misy anazy zao 64 kg. Isanandro maraina sy hariva no hanaovan'izy ireo ny fanazaran-tena nandritra ny iray volana teo. Zava-dehibe ho an'ireo mpikatroka malagasy ny fiverenantsika indray mandray anjara amin'ny fifaninanana goavana tahaka izao izay tsy nahitana ny fandraisantsika anjara tao anatin'ny 7 taona teo. Fa namgoavana araka izany no apetraka izy ireo amin'ity fifaninanana afrikana ho atao any Congo Brazzaville ity dia ny andrombaka medaly volamena 100 isanjato. Raha tsy misy ny fiovana araka ny tetiandro amin'ny fa-14 ny volana jona izao no anainga iazo any Congo Brazzaville ireo délégation malagasy. Maresaka iraisam-pirenena dia narivon'ny mponina any Londres omaly arivo no tonga naneho ny fiaraha-miory tamin'ireo olona fito namon'ny hainy tamin'ny asa fampirona tany toerana ny farany herinandro teo. Nisy ihany koa androany ny iray minitra fahanginana fanadina eo amin'ny sarin'ny France 24. Fahanginana izay no nentin'ireo mponina any Londres nanehoana ny fiaraha-miory tamin'ny olona fito namony hainy tamin'ny asa fampirorona ny tranga tany toerana ny asabotsy teo. Anarivo no tonga naneho izany fiaraha-miory izany omaly arivo teo akaiky ny toerana nitrangan'ny loza no ny fanomezan'ireo ny fotoana. Ny firaisan-kina ao anatin'ny fahasamihafana no ny tena niraisana. Je vous dis ceci, vous ne commettez pas. Aminay amin'ny mahateratany Britanika Peninsula ay ary amin'ny mahatitandrazanay teneniko anareo fa tsy hanao izany fampirorona mahatsiravina izany anareo amin'ny anarako. Ny foto-kevitra ratsianareo dia ny tsy misy fandraisany amin'ny kolotsaina finoana silamo mihitsy ary tsy havita izarazara ny tananay mihitsy anareo. Succeed in dividing our city. Nilaza ho tompona andraikitra tamin'ny fampirorona ny asabotsy teo ny fikambanana Eta Islamika. Ny roa tamin'ireo mpampiroro telo no efa fantatra ankehitriny ny mombamomba azy. Raha ny voalaza ny manam-pahefana ny toerana, efa fantatr'ireo polisy mpanao fanadidina ireo roa ireo.
any amin'ny faritra atsinanan'ny Londres no fiavian'izy ireo ary efa ahena ihany koa ho mpampiofana ankizy amin'ny asa fampirorona. J'ai dit à la police, s'il vous plaît, regardez les photos. Efa niteneniko tamin'ny polisy izany ho iaho hoe jereo tsara ireo sary ireo satria tena mampiaya somary nikorotana izy ary tsy mino fa tsy anao na inona na inona ampanahy ireo olona ireo amin'io parka miaraka amin'ny ankizy io. Nampiofanina ireo ankizy ireo ary niteny izy hoe vonona ny amono izay olona rehetra hitana ka manimbazimba ny anaran'ny Allah na ny reniko azy. Même ma mère. Efa hita tamin'ny horonan-tsary mikasika ny fampirorona ireto tratra ireto. Laza kosa ny ankilan'izay ny manam-pahefana fa tsy nanana vaovao na ahafahana teny fa nikononkonona fampirorona hafa indray izy ireo. Efa navototra kosa ireo olona polina notazomina tamin'ity raharaha ity. Alohan'ny sarana dia averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Anao fitokonana fanairana ny mpitsara manerana ny nosy ny fahavalo sy fahasivy ny volana jona ho avy izao. Hitokona ihany koa ny prakidrara rehetra manomboka ny alakamisy izao. Ny rehatra maraina teo ny centrale thermique ny orinasa Jirama teny Ambohimanambola ny fahanteran'ny fitaovana no ambaran'ny teknisianina ho nahatonga izany. Ary farany moa dia olona roa no namono ny tamin'ny fetin'ny Pentecosta teo ny enany tahan'ireo olona niditra hôpitaly tamin'ity taona ity. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankatrany ianao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. Raha te hampirindra sy tiana mora ny fiainana andavanandro, safidio hatrany magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Ahitanao ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Ny fampahalalam-baovao ny arahanao tamin'ny magasin Saint-Georges Vista tsara lalàna sy Horizon Itos. Nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. Un savoir-faire pour agrémenter vos cocktails. Fampahalalam-baovao narahinao teo miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko safidintsika. Ny vaovao niarahanao tamin'ny couche Malfix. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo. Ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao miaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby. Sardine Trésor. Sardine Trésor. Ny fampahalalam-baovao miarahanao tamin'ny Sardine Trésor. Sardine Trésor. Amin'ilay tiako be.